Manampetrahany hiatsika malagasy amin'ny sehatrin'ny asa tanana andratsa mangaika ny Nations Unies misahana ny fampandrosoana ny orinasa nisy ny fampafantarana izany fanampiana izany tetsy amin'ny Louvre Antananarivo. Fombatsiambola mitentina 3 dollars amerikanina no anatin'isy organisme des Nations Unies pour le développement industriel na ny ONUDI. Nentina nanatanterahana tetikasa izay haritra telo taona mifandraika amin'ny famelomanana ny sehatry ny asa tanana malagasy sy ny fanatsarana ny fijerin'isy sehatra iraisam-pirenena ny nosintsika. Nampahafantarina tesan'isy hôtel Louvre etsy Antaninarenina nandritra ilay fampiratiana nisy collection fantsoina hoe tsara izay iarahana amin'ilay designer iraisam-pirenena Gilio Rovinatia. Etsy amin'ny Louvre etsy Antaninarenina arak'izany ireo modelina fanaka vitandreo mpanao asa tanana malagasy avy any Farafangana izay ahitana vondrom-behivavy sy eto Antananarivo etsy 67 hektara rano maromarina kokoa. Nahasoamantsiambola tamin'ny ONUDI izy ireo anatanterahana izany asa izany. Tanjona ny fanomezan-danja ny fahaizandreo mpanao asa tanana malagasy sy ny fanohanana azy ireo ara-bola amin'izany asa taona izany. Amin'izao dingana voalohany amin'ny fanatanterahana ity tetika asa taonan'ny ONUDI volo ity dia fantatra fa natokana ho an'ireo toerana fandraisam-bahiny aloha ireto modelina fanaka ireto. Resy lahatra tokoa ny ONUDI fa miroso araka ny tokony ho izy ny tetika asa ary tokony ho fototry ny fampandrosoana ara-toekarena maharitra eto Madagasikara ny asa tanana sy ny famoronana ary ny indostria malagasy.